Filazana manjo. Amin'ny finoana sy fanantenana ny fitsanganan'ny tena amin'ny maty no ampandrenesanay anareo fa ny hava-malalanay, Razafindramiandra Alfred Léo, Inspecteur principal de la police nationale, dia nantsoin'ny Ray hody any aminy rehefa nivahiny 48 taona teto an-tany. Hoy ny ray aman-dreniny, Miandra Venance, Inspecteur général de la police nationale sy Rasoarimalala Marie Odette. Ny rafozany, Razafimamonjy Arline. Ny vadiny, Vololo Harimanga Odile. Ny zanany, Miandra Mario Joël sy Miandra Marie Karen. Ny iray tampo aminy rehetra omban'ny vady aman-janany avy. Ny iray tampo amin'ny vadiny omban'ny vady aman-janany avy. Ny fianakaviana manontolo avy any Sainte Marie sy Antananarivo. Ny fianakavian'ny vadiny manontolo. Ny Corps de la Police Nationale Tamatave. Ny fokontany Parcelle 13 32 Ambolomadinika Toamasina. Ny fiangonana FLM Morarano. Ny nofony dia andrasana ao an-tranony, Lot 1190 bis Ambolomadinika, akaikin'ny Galaxy. Ny fandaharam-potoana dia holazaina amin'ny fotoana manaraka. Ity ny solon'ny fampandrenesana ho an'izay rehetra tsy tratra antso noho ny hafenoan-drano be loatra.